Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Ampitalina Chanu Yarabana, Tsiketum Chan Kalanja Diumata.com, Stevemata.com, Le Cœur et la Voix de Madagascar. Mbola misy ny lalana mifehy fahazoana vaovao eto Madagasikara na ny loi sur l'accès à l'information na dia voarakitra ao anatin'ny lalam-pandrenana aza ny zoa amin'ny fahalalana vaovao. Atreto dia ny fifanekena amin'ny fahazoana vaovao na charte de l'accès à l'information no mifehy ireo sampandraharaham-panjakana na fiarahamonim-pirenena nanaiky nanao sy ny izany amin'ny fizarana vaovao. Iarahana manaiky tokoa fa sarotra ny mahazo avao amin'ireny sampandraharaham-panjakana ireny, enina dia ho an'ny mpanao gazety aza. Na tsy misy aza ny lalàna nefa dia afaka apetraka tsara ireo rafitra ahafahana mahazo avao indrindra amin'ireo sampandraharaha ireny, hoy ny ministry ny toekarena, ny General Raveloarson Erlanto, ary tomponandraikitry ny Comité pour la sauvegarde de l'intégrité teo aloha. Efa andalana ny fandrafetana ny lalàna mifehy ny fahazoana vaovao araka ny nambarany hatrany. Information administrative rehetrarehetra amin'ny sehatra misy azy mba hahafahany ny tsirairay ny citoyen zany manana an'izay. Dia izay ny fandarana asa miaraka amin'ny PJDI sy ny Comité pour la sauvegarde d'intégrité manomana zay lalàna zay. Ny androany zany dia ny expérience en Suisse no nozaraina teo. Zany hoe atraiza no afatsika miaina ny zanak'sy l'information zay a amin'ny lafiny transparence. Inona ny mety olana mikasika an'izay a, inona ny sakana mikasika an'izay, ary inona iny koa ataoko hoe limite à la transparence de l'accès à l'information. Raha be loatra ny transparence mety inona ny vokany, raha tsy misy ny transparence inona ny vokany. Fa ny zava-dehibe zany de mba hahafahany ny etat ny citoyen sy ny administration a miara-miasa amin'ny fametrana zay mécanisme de transparence sur l'accès à l'information indrindra ny information administrative. Mandeha ila nefa raha ny lalàna ihany no apetraka, hoy kosa Reina Josefa Rabiaza, tomponandraikitra eo amin'ny Comité pour la sauvegarde de l'intégrité. Mila olona ikirakira, hikaroka sy hampita ny vaovao ireny sampandraharaha ireny. Eo ihany ny charte apetraka. Entanina zany ny administration, entanina ny ministera anosy ny amin'ny charte. Kanefa raha hoe fanaovana sony fotsiny angamba sy ny tsyoantra, ce n'est pas une fin en soi izy miteny fa ilaina ny fametrahana le mécanisme d'accès à l'information ao anatin'izay mécanisme zay zany a misy satria le charte misy principe avy ambin'ny fonzy dia ao anatin'ireo principe ireo a fametrahana hoe inona avy a ny document a administratifa azo ilain'ny olona zany a tokony ho fantatry ny olona. Raha maka ohatra hoe loi de finance, valopolo pejy ny loi de finance, ataoko angamba tsy misy dehiasa afaka fotoana hoe isy ny famakina ny valopolo pejy fa isy ny fiara-miasa sy ny rédaction andreo le kirakira ny information documentaire ary misy indrindrindra fiara-miasa aminareo mpanao gazety zany hoe raha itelinareo hoe ivoaka ny loi de finance 2014 ohatra tsy hidanina fotsiny eo iny fa inona marina ny zavatra ao anatiny ny loi de finance iny a zay tsara afantarina ny olom-pirenena rehetra ary ahafahany mandray anjara amin'ny ankapobeny amin'ny zava-misy eto am-pirenena. Ankoatran'le fametrahana an'le le structure dia misy ilay structure zay dia misy le fametrahana le olona. Raha anareo zao journaliste mikirakira ny information quotidienne actualité misy koa zany tokony misy ny olona mikirakira ny information documentaire ao anatin'ilay androm-panjakana na ilay ministera dia afaka izy zany a mitady a mikirakira misahana ary mamoaka avy eo a hoe inona ny information officielle en interne azo avoaka vitan'ny olona sy fantatry ny olona. Dia izay ilay tena fiara-miasa miaraka aminareo mpanao gazety koa zany zay.